Olona dimy saika handeha hamonjy ny fivoriamben'ny mpiray dindra any Maintirano no maty voatifitry ny ben'ny tanànan'i Betanatanana io maraina io. Mitondra fanazavana sy ny tsara ho fantatra mahakasika izay moa ny lehiben'ny faritr'i Melaky. Loza mahatsiravina moa izany ny any Maintirano androany. Koa dia ny voalohan-teny izany dia miara-miory amin'ireo fianakaviana izay mana-manjo. Olona dimy izany no maty androany. Tao Betanatanana satria zany nisy olona avy any Antsondrondava moa zany nitondra omby horoasina mankany Maintirano sady hamonjy ny fivorian'ny dinan'ny distrikan'i Maintirano androany izay tokony ho vatatenako no nitarika azy moa fa nisy fivoriana tampoka tsy maintsy nandehanako niakatra teto Antananarivo dia ny SG-n'ny faritra no nitarika ny fivoriana io androany. Ka ireo olona ireo zany araka ny tatitra azoko avy any dia noho ny disadisa moa zany efa tsy de miravona loatra amin'ny resaka ty fiadiana ty dia ny délégué ny Ankisatra sy ny délégué ny Betanatanana zany no nitondra an'ireo olona ireo hoe mivilia mankary amin'ny sisiny andrefan'ny tanàna ianareo fa be dia be ny olona mpiray dina ato ka sao dia mampanahirana. Dia ireo délégué anankiroa ireo zany no nitarika an'ireto olona eo amin'ny 10 angamba izy ireto ny nitondra an'ireo omby dimy ireto dia tonga tamin'ny mivoaka ny tanàna moa zany, mivoaka ny tanàna Betanatanana zany dia nisakanan'ny Andriamatoa Foara sy ny namany moa zany ireo olona ireo dia hoe nanontaniana. Dia rehefa nanontaniana dia hoe aa zahay avy any Antsonjomidava andeha ho any Maintirano hamonjy fivoriana ny mpiray dina. Dia hoe tsy mahazo mandeha mankany ianareo hozy izy foara dia nitifitra avy hatrany izany ity ben'ny tanàna anankiray ity dia maty teo noho eo izany Andriamatoa Bora André io sy ny rahalahiny. Dia ny namany sasany moa izany nitsoaka, nitsoaka nandositra nankany amin'ny hopitaly dia nenjehin'ny zareo tany dia olona telo hafa ankoatran'io koa izany maty dia dimy izany ny totalin'izy ireo. Zay zany ny zavatra niseho tany androany maraina toa tokony tany amin'ny 10 tany ho any angamba izany raha ny tatitra azoko avy any. Ny fanamarihana aloha dia hoe reto olona reto dia tsy nitondra basy, tsy nitondra fitaovam-piadiana akory. Fa raha ny tatitra azo avy amin'ireto solontenam-panjakana ireto zany dia hoe tsisy niniana tam-pelatanana, tsisy basy, tsisy niniana fa dia nahagaga fotsiny hoe ahoana moa no namonoana azy ankitsirano zao, zay zany tena zavatra mampalahelo any Maintirano any.